fiadanana. Hoe tsy ela, hoe tsy ela, mama ela tsy ela. We worship you. You are God all by yourself. What you say, yes, you will do. Who can question your majesty? You are Alpha and Omega. Oh, Sabahala Badahadosa. Hey! Adonai! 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 We worship you. Nobody like you. Adonai! Adonai! Oh. This is for you, Jesus. We worship you. Adonai. We worship you. Adonai. Adonai. We worship you. Adonai. Adonai. Raise your voice, call him by his name. We worship. Let him hear your voice. Cry it out. Adonai. Adonai. Elohim. El Shaddai. What a privilege to worship you. Adonai. Adonai. We worship you. Adonai. Wave your hands and love Adonai. His presence is here right now. This is the moment you've been waiting for. The Holy Ghost is all over this place. We are in the company of angels. Ah, the spirit of the just man made perfect are here. This is Mount Zion, the city of the living God. Anything is possible right now. I'd like you to lift your voice and begin to declare. Begin to declare. Speak against that issue. I'd like you to command that mountain to move right now. Every mountain of infirmity, every mountain of sickness, every mountain of pain, I curse you. I curse you to your roots. Every mountain of poverty, every limitation over your life and destiny, over your life, we rebuke in Jesus' name. Oh, Sabalada. Somebody declare, declare, declare. Prophesy. Aleloia. Miarahaba antsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy a. Tratran'izao maraina izao indray tsika nomeny an'ity asabotsy ity a. Asabotsy hiderantsika an'Andriamanitra, hanomezantsika voninahitra azy a. Ilay mpanjakan'izao rehetra izao, ilay tompon'izao rehetra izao, andohalian'ny lohalika rehetra, Andriamanitra mamposaka ny masoandro amintsika. Manome izay rehetra ilaintsika, miaro antsika. Nandritra an'iny alina iny dia teo izy niaro antsika. Nanome fahasalamana tanjaka ho antsika tsirairay avy. Voalohany indrindra antsika andeha hisaotra azy. Hovakintsika ny tenin'Andriamanitra ato amin'ny Salamo. Azafady tsy Salamo fa. Tantara voalohany a. Tantara voalohany. Tantara voalohany toko faha 16 a. Vakintsika zany a. Toko faha 16 a, 1 Roi 16. 1 Roi 16. Verset 34 à 36. Tantara voalohany toko faha 16 andininy faha-34 ka hatramin'ny faha 36 vakintsika amin'ny anaran'i Jesosy. Miderà an'i Jehovah fa tsara izy fa mandrakizay ny famindram-pony. Ary manaova hoe vonjeo izahay ry Andriamanitra ny famonjena anay ô. Ary angony izay ka vonjeo tsy ho azon'ny jentilisa, mba hisaoranay ny anaranao masina, ka ho reharehanay ny fiderana anao. Isaorana anie Jehovah Andriamanitry ny Israely, hatramin'ny taloha indrindra ka ho mandrakizay. Aleloia, amen. Ao anatin'izany tenin'Andriamanitra izany, izay fiderana nataon'i Davida. Nanomezany voninahitra an'Andriamanitra. Andao tsika ihany koa izany a, hanome voninahitra azy amin'izao ora sy fotoana izao. Alléluia. On va adorer le Seigneur, on va le remercier tout ce qu'il a fait dans nos vies. Il nous a protégés, il nous a donné toute tout ce qu'on a besoin dans nos vies, de manger, les nourritures, les habits, la voiture, la maison, tout ce que tu veux est à donné. On va les remercier le Seigneur, on va remercier lui, on va donner la gloire à lui. On va glorifier son nom. Merci à lui tout ce qu'il a donné, les souffles de vie. Haleloia. Andriamanitra Rainay tsara indrindra any an-danitra ao, misaotra Anao izay ny amin'ny tombon'andro nomenao anay, ny fotoana omenao anay, narovanao izay, notantananao izay. Jesosy ô, miahy ny fiainanay Ianao, mitahy anay Ianao, manome izay rehetra ilainay Ianao Jesosy malala ô. Raha ao anatin'ny tsy fisiana izay dia eo Ianao manome. Ao anatin'ny olana izay dia Ianao no mamaha ny olana Jesosy malala ô. Ka isaorana Ianao, midera Anao izay. Ny anaranao ilay Andriamanitry ny Israely. Ny anaranao ilay Andriamanitra izao rehetra izao. Ny anaranao dia Andriamanitra mahagaga. Ianao no namorona izao rehetra izao. Raha niteny Ianao dia ary izao rehetra izao. Rehefa Ianao niteny dia ary izao rehetra izao. Isaorana Ianao lehibe indrindra Tompo malala ô. Ny soa rehetra ataonao amin'ny fiainanay. Ny fitahiana, ny fifaliana, ny sakafo omenao, ny rano omenao hosotroina, ny trano omenao. Mbola hialofana, isaorana Ianao lehibe indrindra Tompo malala ô. Ny vady omenao, ny zanaka omenao, mankasitraka Jesosy ô. Fa tsy vitan'olombelona ny ataonao amin'ny fiainanay, anandratanay Anao izany, anomezanay voninahitra Anao Dada ô. Isandraty Ianao, isandraty Ianao, isandraty Ianao any amin'ny avo indrindra, isandraty Ianao Mpanjakan'izao rehetra izao. Ianao ilay Rainay, Ianao ilay Tomponay, Ianao ilay Mpanjakanay. Mendrika ho deraina, mendrika ho kalazaina, mendrika ho memboninahitra Ianao. Anao ny dera, Anao ny laza, Anao ny haja. Ianao ny andohalian'ny lohalika rehetra. Ianao no Rainay Dada malala ô. Ianao no tompoinay, Ianao no reharehanay. Andriamanitra izao rehetra izao. Andriamanitra nahary ny lanitra sy ny tany Ianao. Ianao ilay nanome ny Zanakao ilay tokana ho faty ho solo anay ny amin'ny fahotanay. Ka isaorana Ianao lehibe indrindra izany Tompo malala ô. Isandrata any amin'ny avo indrindra Ianao. Isandrata any amin'ny avo indrindra. Isandrata Ianao Dada ô. Haleloia. Misaotra Jesosy any amin'ny famindram-po omenao anay isan'andro. Mamindra fo Ianao. Mamindra fo aminay Ianao. Amen, amen. Angataka ny Fanahy Masina atsika. On va demander le Saint-Esprit. Le Saint-Esprit va nous aider. Amen. Toutes les prières qu'on va faire ici, la repentance, l'adoration, la parole de Dieu, tout ça, c'est le Saint-Esprit qui nous inspire. Alléluia. On va demander le Saint-Esprit. Fanahy Masinao mila anao izay. Fanahy Masinao mangataka anao izay hiteny eto. Fanahy Masinao mangataka anao hiteny aminay eto. Fanahy Masinao tariho izay. Fanahy Masinao mamenoa anay. Fanahy Masinao mitenena aminay. Avia Fanahy Masinao. Avia Fanahy Masinao fenoy izay. Tariho izay Fanahy Masinao. Ianao ilay mpampianatra tsara indrindra. Ianao ilay mampianatra anay, mampahalala anay ny tokony atao sy ny tsy tokony atao. Fanahy Masinao mamenoa ahy Ianao. Meo ahy ny intelligent avy aminao Fanahy Masinao. Fahalalana avy aminao, fahendrena avy aminao. Ilay Fanahy fiton'Andriamanitra, ilay Fanahy mahery, ilay Fanahy fatahorana Anao, ilay Fanahy faherezana, ilay Fanahy mpampahery, ilay Fanahy ny fahamarinana, ilay Fanahy ny fahamasinana. Fanahy Masinao mamenoa anay Ianao. Fanahy Masinao viens nous remplir. Avia Fanahy Masinao fenoy izay, tariho izay, mba tsy handeha amin'ny herin'ny tenanay amin'izao fotoana izao. Aoka ny nofonay hietry dia ambany dia ambany. Aoka tsy izay no hita fa Ianao ilay Jesosy Kristy Tompo. Ianao no hiteny eto, Ianao no hitarika eto, ny herinao, ny herinao no hampahalala izay tianao ambara eto Fanahy Masinao. Mibitia aminay Ianao, souffle nous, souffle nous Saint-Esprit, souffle nous Saint-Esprit, parle nous Saint-Esprit. Viens Papa, viens Saint-Esprit, viens Saint-Esprit, viens Saint-Esprit. Haleloia. Vakintsika ny Jaona toko fahefatra. Jaona toko fahefatra. Le Saint-Esprit m'amène dans les paroles à Jean 4. Jean 4. Jean 4, on va lire au nom de Jésus. Si tu as ta Bible, il faut lire ta Bible. Jean 4, verset. On va lire Jean 4, verset 7. Verset 7. Jusqu'à 18. On va lire au nom puissant de Jésus. Ary nisy vehivavy samaritana anankiray avy an-tsakarano. Dia hoy Jesosy taminy, Omeo aho hosotroiko. Fa ny mpianany efa lasa nankany an-tanàna hividianana. Fa hoy ravehivavy samaritana taminy, Nahoana ianao no Jiosy ka mangataka amiko hosotroina nefa aho vehivavy samaritana? Fa ny Jiosy tsy manan-draharaha amin'ny Samaritana. Jesosy namaly ka nanao taminy hoe, Raha fantatrao ny fanomezan'Andriamanitra sy izay miteny aminao hoe, Omeo aho hosotroiko, dia ianao no nangataka taminy, ka nomeny rano velona. Hoy ravehivavy taminy, Tompoko, tsy manana fanovozana ianao, sady lalina ny fantsakana. Koa avy aiza no ahazoanao izany rano velona izany? Ianao va lehibe noho Jakoba razantsika, izay nanome anay ity fantsakana ity, sady izy sy ny zanany mbamin'ny bibiny no nisotro teto? Jesosy namaly ka nanao taminy hoe, Izay rehetra misotro ity rano ity dia mbola hangetaheta indray. Haleloia! Fa na iza na iza no misotro ny rano. Izay omeko azy dia tsy hangetaheta mandrakizay, fa ny rano izay omeko azy dia ho loharano miboiboika ao anatiny ho fiainana mandrakizay. Hoy ravehivavy taminy, Tompoko, omeo izany rano izany aho, mba tsy hangetaheta na hanketo an-tsaka intsony. Hoy Jesosy taminy, Andeha ary antsoy vadinao ka mankanesa aty. Ravehivavy namaly ka nanao taminy hoe, Tsy manambady aho. Hoy Jesosy taminy, Marina ianao, marina ihany izay lazainao hoe, Tsy manambady aho. Fa efa naminam-bady indimy ianao, sady tsy vadinao ilay itoeranao ankehitriny. Marina izany voalazanao izany. Tohizako ny tenin'Andriamanitra. Hoy ravehivavy tamin'ny Tompoko, Hitako fa mpaminany ianao. Ny razantsika nivavaka teto amin'ity tendrombohitra ity, fa ianareo kosa milaza fa any Jerosalema no tokony hivavahana. Hoy Jesosy taminy, Ravehivavy, Minoa ahy fa avy ny andro, ka tsy amin'ity tendrombohitra ity na any Jerosalema aza no hivavahanareo amin'ny Ray. Ianareo mivavaka amin'izay tsy fantatrareo, izay kosa mivavaka amin'izay fantatray, satria avy amin'ny Jiosy ny famonjena. Fa avy ny andro sady tonga ankehitriny raha ny tena mpivavaka hivavaka amin'ny Ray sy ny amin'ny Ray amin'ny fanahy sy ny fahamarinana, fa ny Ray koa mitady ny mpivavaka aminy ho tahaka izany. Andriamanitra dia fanahy ary izay mivavaka aminy tsy maintsy mivavaka amin'ny fanahy sy ny fahamarinana. Amen. Ajanoko eo an. Mazava zany fa ny fanan'Andriamanitra dia fanahy, Andriamanitra dia fanahy. Ka raha antsika zany mivavaka, raha tsy mivavaka amin'ny fanahy sy ny fahamarinana dia tsy afaka hihaino antsika Andriamanitra. Eto dia vehivavy samaritana nihaona tamin'i Jesosy. Tsy fantany ity Jesosy izay nihaonany fa Izy ilay rano velona. Izy ilay mitondra rano, manome rano miboiboika tsy mety ritra. Raha fantatrao Izy Jesosy, Iza izao miteny aminao izao? Dia tsy ho nangataka rano, tsy ho izaho mihitsy hangataka rano aminao, fa ianao no hangataka rano amiko, hoy Jesosy. Haleloia. Eto nahalala ilay vehivavy fa mpaminany hoy izy ianao. Amen. Satria Jesosy dia azo lazaina ihany koa mpaminany. Tonga izy sady ministera dimy izay voalaza ao amin'ny Baiboly dia tao amin'i Jesosy daholo. Izy sady mpaminany. Izy Andriamanitra aloha voalohany indrindra. Izy mpaminany. Izy docteur mpanasitrana, izy evangeliste. Alléluia. Amen. Zany hoe les ministres, les cinq ministres dans l'église, c'était dans tu les vois ça quand tu lis la Bible, tu vois ça dans les paroles. Ici, Jésus était évangéliste, il était évangélisé avec cette femme samaritaine. Alléluia. Tonga eto izy sahala ny evangelista. Nefa kosa izy mpaminany koa izy. Haleloia, milaza ny zavatra ho avy. Mahafantatra ny zavatra hiseho. Izy koa le docteur. Il aussi docteur. Il guérit les malades. Il ressuscite les morts. Il est prophète. Il est Dieu. Haleloia. Amen. Izany hoe hita tao amin'i Jesosy izany an. Ireo zavatra ireo ary tena hoe nampiharina izany teo amin'ny fiainana. Hita teo amin'ny fiainana. Ka izy teto nitory tamin'ilay vehivavy samaritana, nampahalala Fa tonga hoy izy ny andro, tsy ho eto Jerosalema intsony hoy izy, na atsy foana tendrombohitra atsy no hivavahana, fa manerana an'izao tontolo izao izay hitantsika amin'izao fotoana izao. Fa afaka mivavaka ny olona rehetra mitady an'Andriamanitra na aiza na aiza. Alléluia. Parce que il est partout. Jésus est partout. Ce que j'ai dit partout, Ce n'est pas qu'il entre partout. Hein. Et je disais ici, je précise. Il voit partout. Mais il n'est pas partout que tous les gens. Il fait du mal même, il voit tout ce que tu fais. Mais si là l'église n'appartient pas à Dieu, il n'est pas entré là-bas. Il voit, mais il ne peut pas rentrer dedans. Alléluia. Mais partout où tu vas, tu peux prier. Tu peux chercher Dieu. Amen. C'est comme ça il a dit ici à la femme samaritaine il aura le temps, ce n'est plus resté ici. Ho tonga izy ny andro. Ce n'est plus resté ici à Jérusalem ou soit à tendrombohitra io izy, à la montagne qu'on va prier. Ou seulement à Jérusalem, ou seulement en Israël. Mais c'est le temps va arriver, Jésus a dit. C'est partout. Partout tu peux chercher Dieu. Alléluia. Et maintenant, c'était arrivé. C'est partout. Il aura l'église. Il a l'église. Les gens peuvent aller prier. Les gens peuvent aller même partout. Si tu cherches Dieu, si c'est vraiment vient de Dieu, l'église, il est là. Le Saint-Esprit est là. Même dans ta maison, quand tu pries, tu cherches Dieu, il est là. Alléluia. Ka amin'izao fotoana izao ilay hoe fanahy izany, ilay fanan'Andriamanitra izany tiany tenenina eto izany, dia tonga ankehitriny izy raha ny tena mpivavaka, raha tena hitady an'Andriamanitra hoy izy. Na aiza na aiza izy misy azy ka mivavaka amin'ny fanahy sy ny fahamarinana dia mahita azy satria Andriamanitra dia fanahy parce que Dieu est esprit. Quand tu pries en esprit et en vérité, il t'écoute en esprit et en vérité. Alléluia. Amin'izao fotoana izao zany tsika mbola hivavaka hangataka ny Fanahy Masina. On va prier, on va demander l'esprit de vérité. Angatao ny fanahy ny fahamarinana. Fanahy ny fahamarinana hitarika anao, hampahalala anao, hananatra anao. L'esprit de vérité, il te conseille, il te conduit. Il y a des fois, il te frappe si tu n'écoutes pas. Il y a des fois, il te quitte quand tu n'écoutes pas. Alléluia. Demande-le pour que te conduise dans la vérité. Demande le Saint-Esprit. On peut demander. On peut demander tout ce qu'il demande. Tout ce qu'il cherche Dieu, il va trouver. Il va les trouver. Alléluia. Fanahy Masina mila anao izay. Fanahy ny fahamarinana ianao. Fanahy ny fahamarinana ianao. Tariho izay amin'ny fahamarinanao. Tariho izay amin'ny fahamarinanao Fanahy Masina. Fanahy Masina mila anao izay. Mila ny fahamarinanao izay. Mila ny fahamarinanao izay. Te hahalala ny fahamarinanao izay Fanahy Masina. Fanahy Masina mila anao izay. Fanahy Masina tariho amin'ny fahamarinana izay. Fanahy Masina tariho amin'ny fahamarinana izay. Fanahy Masina tariho amin'ny fahamarinanao izay. Fanahy Masina mila anao izay. Fenoy izay, fenoy, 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 tariho izay. Tariho izay Fanahy Masina amin'ny fahamarinana. Tariho izay amin'ny fahamarinana Fanahy Masina. Satria mangetaheta anao izay, te hahalala ny marina izay. Maro ny zavatra mbola tsy fantatray ao anatin'io Baiboly io. Mila anao izay Fanahy Masina. Mila anao izay Fanahy Masina. Mila anao izay Fanahy Masina. Fenoy izay Fanahy Masina. Fenoy izay Fanahy Masina. Fenoy ianao izay Fanahy Masina. Fenoy ianao izay Fanahy Masina. Fenoy ianao Fanahy Masina. Mila anao ilay Fanahin'ny fahamarinana. Mila anao ilay Fanahin'ny fahamarinana. Avia Fanahy Masina, conduis-moi dans la vérité, conduis-moi dans la vérité. J'ai besoin de ton esprit, Papa, l'esprit de la vérité, l'esprit de la vérité. Conduis-moi dans ta vérité, conduis-moi dans ta vérité, Papa. J'ai besoin de ton esprit, j'ai besoin de ton esprit. Mila anao Fanahy Masina, mila le Fanahin'ny fahamarinana, mila le Fanahin'ny fahamarinana. Tariho amin'ny fahamarinanao izay Jesosy. Tariho amin'ny fahamarinanao izay Jesosy. Tariho amin'ny fahamarinanao izay Jesosy. Haleloia. Haleloia. Mbola hangataka antsika ny Fanahy Masina, dia ilay Fanahin'ny fahamasinana izay mitarika antsika amin'ny fahamasinana rehetra. Satria izay tsy manam-pahamasinana dia tsy hahita ny Tompo. Raha tsy masina antsika dia tsy afaka hahitana an'Andriamanitra. Iza anefa no afaka hampahalala antsika izay tokony atao sy ny tsy tokony atao? Iza anefa no mampahafantatra antsika an'izany fahamasinana izany? Dia ilay Fanahy Masina. Angataho izany amin'izao fotoana izao. Fanahy Masinao, mila ny fahamasinanao izay, mila ny fahamasinanao izay. Fanahy Masinao, tariho amin'ny fahamasinana izay, tariho amin'ny fahamasinana izay, tariho amin'ny fahamasinana izay. Ampianaro izay mba hahalala ny fahamasinanao, Andriamanitra ô, hahalala ny fahamasinanao, Fanahy Masinao. J'ai besoin de toi, Saint-Esprit de sainteté, Esprit de sainteté, remplis, remplis-moi de ta sainteté, remplis-moi de ta sainteté de ma tête à mes pieds, remplis-moi de ta sainteté de ma tête à mes pieds, remplis-moi de ta sainteté, remplis-moi de ta sainteté, remplis-moi, remplis-moi, remplis-moi. J'ai besoin de ta sainteté, Papa. J'ai besoin de ta sainteté, Papa. Remplis-moi, remplis-moi, remplis-moi. Fenoy aho Fanahy Masinao, fenoy ny fahamasinana, ny lelako, ny masoko, ny sofiko, ny fisainako, ny tanako, ny tongotro. Sainteté dans mes pensées, sainteté dans ma langue, sainteté dans mes yeux, sainteté sur mes mains, mes pieds. Remplis, remplis, oint, oint de ta sainteté, moi, Saint-Esprit. J'ai besoin de toi, Saint-Esprit. J'ai besoin de ta sainteté. J'ai besoin de ta sainteté, Papa. Alléluia. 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 Amin'izao fotoana izao tsika andeha hangataka ilay fanahin'ny fahendrena. Demande l'esprit de la sagesse. Tu as besoin de ça. Tu as besoin de la sagesse vient de Dieu. Pas vient des hommes. Mais tu cherches la sagesse vient de Dieu. C'est lui qui te oint. Ça c'est une onction. Une onction de sagesse. Il y a les gens qui n'ont pas de sagesse. Il y a des gens qui fait tout ce qu'il veut. Pas de réflexion. Pas de maîtrise de soi. Parce qu'il n'a pas de sagesse vient de Dieu. Il faut demander. Tout ce qu'il demande, Dieu le donne. On va prier. Seigneur Jésus, je demande ton esprit de sagesse, Papa. Donne-moi l'esprit de sagesse, Papa. Donne-moi l'esprit de sagesse, Papa. Oins-moi de ton esprit de sagesse. Oins-moi l'esprit de sagesse. Oins-moi l'esprit de sagesse. Oins-moi, Papa. J'ai besoin de l'esprit de sagesse. Je n'ai pas l'esprit de sagesse, Papa. J'ai besoin. J'ai besoin de toi. J'ai besoin. J'ai besoin que tu me oignes, Papa. Fenoy aho Fanahy Masinao le Fanahy ny fahendrena, le Fanahy ny fahendrena, le Fanahy ny fahendrena, le Fanahy ny fahendrena, le Fanahy ny fahendrena. Fenoy ny Fanahy fahendrena, Dada. Fenoy ny Fanahy fahendrena, Jesosy. Fenoy ny Fanahy fahendrena. Fenoy ny Fanahy fahendrena, Jesosy. Hosory ny Fanahy fahendrena avy aminao. Hosory ny Fanahy fahendrena avy aminao. Fanahy fahendrena mino ahy. Fanahy fahendrena mino ahy. Fanahy fahendrena mino ahy. Fanahy fahendrena amin'ny fiteny, amin'ny fijery, amin'ny fihetsika, amin'ny fitondran-tena. Meo fahendrena, Jesosy. Meo fahendrena avy aminao. Jesosy ô. Ianao no manositra anay, Ianao no mameno anay. Fenoy izay, fenoy izay Fanahy Masinao. Fenoy ny hosotra avy aminao, fenoy ny hosotra avy aminao. Hosotra ny fahendrena, ny fahendrena avy any ambony Dada. Ilay fahendrena avy any ambony Dada malala. Alléluia. Mbola hangataka antsika ilay fanahy ny fahalalana. Demande l'esprit de l'intelligence. Il faut que tu demandes l'intelligence vient de Dieu. Ce n'est pas ton intelligence. Ce n'est pas ton intelligence, mais l'intelligence qui vient de Dieu. Jesosy malala, mila le fanahy ny fahalalana avy aminao, le fanahy ny fahafantarana, fahatakarana. Fenoy aho Fanahy Masinao, fenoy ilay fahalalana avy aminao, Fanahy Masinao, ameno ahy ilay fahalalana avy any ambony, tsy avy amin'ny fahalalako, tsy avy amin'ny fahaizako. Fa avy aminao Fanahy Masina ô. Omeo fahalalana hahatakatra hahalala ny sitraponao, hahafantatra ny sitraponao Fanahy Masina ô. Fanahy mpampahafantatra ianao, Fanahy mpampahalala ianao, Fanahy mpanolo-tsaina ianao, Fanahy Masina ô. Mila anao izay, mila anao izay, mila anao izay. Tolory saina izay, tolory fahalalana izay. Fanahy Masina ô mameno, Fanahy Masina ô mameno, Fanahy Masina ô mameno, ameno Fanahy Masina, mameno Fanahy Masina, mameno ahy Fanahy Masina, ameno ahy Fanahy Masina, ameno ahy Fanahy Masina. Ilay tolo-tsaina avy aminao, fahazavan-tsaina avy aminao, fahazavan-tsaina avy aminao, omeo fahendrena avy aminao, Fanahy Masina ô avia, Fanahy Masina ô avia, fenoy aho Fanahy Masina ô, fenoy ilay fahalalana avy aminao, fenoy aho Fanahy Masina ô, Haleloia, Haleloia. Hangataka antsika ilay fanahin'ny faherezana, hangataka antsika ilay fanahy fatahorana an'Andriamanitra. On va demander l'esprit de la force, l'esprit de craindre Dieu. Demande-le, demande, il peut te donner tout ça. Saint-Esprit, j'ai besoin de toi, j'ai besoin de toi, Saint-Esprit. Donne-moi l'esprit de te craindre, Papa. Donne-moi l'esprit de la force, Papa. Donne-moi l'esprit de la force, Papa. Ny faherezana avy aminao, hery tanjaka avy aminao. Fanahy Masinao fenoy aho, Fanahy Masinao fenoy aho, Fanahy Masinao fenoy aho, Fanahy Masinao fenoy aho. Barabasheka rababababababas. Ora bakariabas karababos, shekarabakarigos karaba. Yerabos, shekarababos. Remplis-moi, Papa. Remplis, remplis-moi ton Esprit Saint, Papa. Le Saint-Esprit, l'Esprit de te craindre, l'Esprit de la force, l'Esprit de te craindre, l'Esprit de la force. Remplis-moi, oins-moi, Papa. Oins-moi, Papa, de te craindre. Oins-moi, Papa, quand je marche, je demande à toi toutes les choses. Conduis-moi, Saint-Esprit. Conduis-moi, Saint-Esprit. Conduis-moi, Saint-Esprit. J'ai besoin de toi. J'ai besoin de toi. J'ai besoin de te craindre. J'ai besoin de ta force. Je n'ai pas la force. Je n'ai pas la force sans toi. Viens, Saint-Esprit. Viens, Saint-Esprit. Remplis-moi. Remplis-moi. Le Saint-Esprit. Le Saint-Esprit. Le Saint-Esprit devant ton trône, Papa. Remplis-moi, Yahweh. Remplis-moi, Papa. Remplis-moi, Papa. Remplis-moi ton esprit. Alléluia. Va demander les huiles de Saint-Esprit. Hangataka antsika ilay hosotra ny diloilo ny Fanahy Masina hanosotra antsika amin'io lohantsika io. Ilay diloilo ny Fanahy Masina izay manome fahalalana, izay manome fahatakarana, izay manome fahazavan-tsaina. Angataho amin'ny anaran'i Jesosy. Jesosy malala ô, mangataka ny hosotry ny diloilonao, mangataka ny diloilonao aho Jesosy, ilay diloilon'ny Fanahinao Masina, ilay diloilon'ny Fanahinao Masina, Diloilon'ny Fanahy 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 Masina amin'ny lohako eo, l'huile de Saint-Esprit, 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 l'huile de Saint-Esprit sur ma tête, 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 l'huile de Saint-Esprit sur ma tête. Remplis-moi de ton huile, Yahweh. Remplis-moi de ton huile. Et Arkabash. Jésus. Jésus. Remplis-moi de ton huile, papa. Remplis-moi de ton huile, papa. Remplis-moi de ton huile, papa. L'huile de ton esprit, Yahweh. Oui, de ton esprit, papa. Oui, de ton esprit, papa. Rabba, Shekar, Kabat. L'huile de ton esprit, papa. L'huile de ton esprit, Yahweh. L'huile de ton esprit sur ma tête. Remplis-moi, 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 remplis-moi ton huile. Oins ma tête, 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 Saint-Esprit, oins ma tête, Saint-Esprit. Oins ma tête, Saint-Esprit, oins ma tête de ton huile, de ton huile, papa, de ton huile, mais oins, ton huile, mais oins, l'huile de Saint-Esprit, l'huile de Saint-Esprit, l'huile de Saint-Esprit. Remplis-moi, remplis-moi, oins ma tête, oins ma tête de ton huile. Ho an'ny Ho an'ny Hallelujah. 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 Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Merci Saint-Esprit. Jésus verra l'agneau est souverain. L'agneau est souverain. Mbola hangataka ny Fanahy Masina hatrany tsika. Angatao ny afony hameno anao an. Ny afony hidina amenana Jesy. Hameno ny toerana misy anao. Hameno ny trano misy anao. Angatao le herin'ny Fanahy Masina. Demande le feu du Saint-Esprit. Le feu du Saint-Esprit autour de toi. Le feu du Saint-Esprit dans ta maison. Le feu du Saint-Esprit dans ton corps. Embrasse. Appelle-le pour t'embrasser. Appelle, appelle le Saint-Esprit. Appelle le Saint-Esprit. Appelle son feu. Le feu dévorant. Le feu dévorant. Saint-Esprit. J'ai besoin de ton feu, papa. J'ai besoin de ton feu, papa. Ton feu. Le feu de ton esprit m'envahit. Le feu de Saint-Esprit m'envahit. Le feu de Saint-Esprit. Le feu de Saint-Esprit. Jésus. Jésus, Yahweh, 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 Yahweh. Ton feu m'envahit, papa. Ton feu, visite-moi de ton feu. Visite-moi de ton feu cette maison. Aucun des esprits diaboliques, aucun des esprits des sorcelleries qui entrent ici. Par la puissance de ton feu, papa. Remplis de ton feu cette maison. Remplis de ton feu cette maison. Les feux de ton esprit. Les feux dévorants de ton esprit. Les feux dévorants de ton esprit. Oins-moi de ton feu, papa. Oins-moi de ton feu, papa. Le feu, le feu, le feu, le feu. Remplis-moi de ton feu, remplis-moi de ton feu, le feu, le feu, le feu, le feu. Embrasse-moi par ton feu, papa. Embrasse-moi par ton feu. Je sais que je suis rien sans toi. Je suis rien sans ta puissance. Remplis-moi ton feu de ta puissance, le feu de ta puissance, le feu de ta puissance. Viens Saint-Esprit, viens, viens Saint-Esprit. Saint-Esprit de Dieu, fenoy ny afonao, fenoy ny afonao Fanahy Masinao, ny afonao Fanahy Masinao mameno ahy, ny afonao Yahweh, le feu dévorant, le feu dévorant, le feu dévorant m'envahit, le feu dévorant. Araba shekar garaba keraba karikos keraba karabo shekarababa. Le feu dévorant. Le feu me remplit, le feu. Baptise-moi par ton feu, papa. Baptise-moi par ton feu, papa. Baptise-moi par ton feu, papa. Le feu de ton esprit, le feu de ton esprit, le feu de ton esprit. Visite nos maisons, papa. Pour sentir ton feu, pour sentir ton feu. Des feux, des feux, des feux, des feux, des feux de ton esprit. Ny afonao Fanahy Masina, ny afonao Fanahy Masina, hidina amin'izao toerana izao, ny afonao Fanahy Masina meno ahy, ny amin'ny lohako hatrany amin'ny faradiko. Que ton feu me visite, que ton feu me remplit, que ta puissance, que ta puissance à ma tête, à mes pieds, la puissance de ton feu, papa, la puissance de ton feu, papa, les manteaux de ta gloire, papa, les manteaux de ta gloire, Seigneur Jésus, sur ma tête à mes pieds, ma tête à mes pieds, la gloire. On va entrer dans la repentance. Repends-toi. Tu as rempli maintenant de l'Esprit de Dieu. C'est l'Esprit qui te conduit de se repentir. Il y a des fois nous repentons seulement dans la chair. On ne peut pas repentir dans la chair. Il faut que tu remplis de Saint-Esprit. Et le Saint-Esprit te conduit dans la repentance. Et le Saint-Esprit qui ouvre ton cœur et tes yeux pour voir tout ce que tu fais, pour que tu connais tout ce que tu as fait dans ta vie, que ce n'est pas bien, que Dieu n'aime pas ça, que Dieu n'est pas satisfait avec ça. Il faut que tu se répands, mais à l'aide du Saint-Esprit. À l'aide du Saint-Esprit. Que le Saint-Esprit te parle. Que le Saint-Esprit te touche le cœur. Pour que tu sois, que tu connais que ça, ce n'est pas bien. Ça, que Dieu n'a pas accepté de ça. Il faut que tu se répands. Alléluia. C'est le Saint-Esprit qui ouvre nos yeux. C'est le Saint-Esprit qui donne le cœur. Le cœur qui est, comment je dis, le cœur pur pour que tu acceptes de se repentir. Ce n'est pas une cœur pierre. Quand tu repens comme ça seulement, pardonne-moi, pardonne-moi. Mais tu fais la repentance par la chair. Il faut que le Saint-Esprit te touche. Le Saint-Esprit te touche que ça tu as fait là, je n'aime pas. C'est comme ça le Saint-Esprit qui parle. Et là, tu sentis dans ton cœur que c'est vraiment mauvais ce que je faisais. Il faut que je me réponde. Qui a fait ça? C'est le Saint-Esprit. Alléluia. Que le Saint-Esprit te touche maintenant. Que le Saint-Esprit te ouvre tes yeux. Le Saint-Esprit ouvre tes yeux pour connaître tout ce que tu as fait dans ta vie qu'il n'aime pas. Qui n'est pas aimé de ça. Il faut que tu saches et parler devant Dieu. Et tu refuses dans ta vie. Tu ne retournes plus tout ce que tu as fait, que tu as dit que pardonne-moi Seigneur tout ce que je fais. Par exemple, je fais l'impudicité. Par exemple, je bois d'alcool. Par exemple, je regarde les films sales. Comment tu dis, tu fais, tu repens et tu ne retournes plus avec cette chose. Alléluia. Maintenant, on va entrer dans la repentance. Jesosy malala ô, manantona anao izay amin'izao ora sy fotoana izao, mifona, mibebaka eto anatrehanao Jesosy ô, ny amin'ny fahotako rehetra Jesosy ô. Fanahy Masinao ampatsiahivo azy rehetra nataoko tsy nifanaraka amin'ny sitraponao, omeo fo torotoro aho. Esory ny fo vato rehetra, esory ny fo vato rehetra. Omeo fo torotoro aho Jesosy ô. Fo torotoro miaiky ny heloko, miaiky ny fahotako. Mifona Dada malala ô. Ny amin'ny teny noteneniko rehetra Jesosy ô. Raha nifoha maraina aho ka tsy nahatsiaro na nivavaka ary fa tonga dia nanao zavatra tsy araka ny sitraponao dia mifona Jesosy ô. Ny amin'ny fisainana Jesosy ô, ny fisainana, ny fieritreretana maloto. Fonako eto anatrehanao raha ny fanahiko Jesosy ô, nandeha nohanina na ny tarehinay ary nentin'izy ireo Jesosy ô, nanao zavatra tsy araka ny sitraponao, nentiny nentin'olona nampiasain'olona ny tarehinay, izany dia efa mandoto anay ka ifonana eto anatrehanao Jesosy ô. Mifona izay Jesosy ô ny amin'ny fanahinay, mifona amin'ny fanahinay Jesosy ô, diovy ny fanahinay, diovy ny fanahinay mba tsy handeha foana amin'izao Jesosy ô, fa araka ny fitarihan'ny Fanahinao Masina ny fanahy, ny saina, ny vatana Jesosy ô, mifona raha nandeha tsy araka ny fitarihan'ny Fanahinao Masina, mifona Jesosy raha nandeha amin'ny herin'ny tenanay, mifona Jesosy ô, mamindrà fo aminay, mamelà ny helokay Jesosy ô. Ny amin'ny fo maloto, ny amin'ny fo maloto ifonany eto anatrehanao Jesosy. Ny fo mihatsara velatsihy, ny fo miavonavona, le cœur qui a l'hypocrisie, le cœur qui a les jalousies, le cœur qui a l'orgueil. Pardonne-nous Seigneur Jésus. Pardonne Papa et pitié de nous. Et pitié de nous de tout le péché Seigneur. Je renonce à tous les péchés et je ne retourne plus à l'hypocrisie. Je ne retourne plus à la jalousie. Je ne retourne plus à toutes les choses de la chair. Seigneur Jésus, aie pitié et pardonnez-moi. Je refuse tous les péchés. Je refuse, papa, tous les jalousies, la colère, tout ça, Seigneur Jésus. Pardonne-nous, papa, nos caractères qui jugent, qui critiquent. Seigneur Jésus, pitié de nous. Pitié de nous, papa. Pitié, pitié. Miséricorde. Miséricorde, tous les péchés, mamindrà fo Jesosy. Seigneur Jésus, pardonnez-moi, pitié de moi. Et pitié, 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 miséricorde. Ona Jesosy. Indraindray anatin'io fona io Jesosy. Dia milaza izay fa kristiana. Nefa ao anatin'ny fona feno fihatsaram-belatsihy. Ao anatin'ny fona feno fialonana, fizahozahoana, fankahalana, tsy fitiavana, lolompo. Jesosy ao amin'ny fony izay. Fanandratan-tena, fialonana, fona Jesosy. Izany rehetrarehetra izany izy ireo dia fiasan'ny nofo fa tsisy fiasan'ny fanahy. Tsy mandeha araka ny fanahy intsony izy efa mandeha araka ny nofo. Aie pitié Yahweh. Aie pitié. Pitié de nous Seigneur. Miséricorde Seigneur Jésus. Je ne veux pas aller par moi-même Seigneur. Seigneur Jésus, pitié. Miséricorde de tous mes péchés. Miséricorde, papa. Déraciner tous les racines de péché, déracine dans mon cœur, déracine dans mes pensées, les pensées négatives, les mauvaises pensées, Seigneur Jésus, les langages, les mensonges, les langages critiques, les langues mauvaises, Seigneur, pardonne-nous, Seigneur Jésus. Seigneur, pitié. Les mensonges, les critiques qui font sortir dans nos bouches. Pitié, Yahweh. Pitié, Yahweh. Pardonnez-nous, Papa. Pardonnez-nous. Nous fais triste ton esprit, Papa. Mampalahelo ny fanahinao masina izay. Mampalahelo ny fanahinao masina izay. Jésus. Jésus. Nous haïs nos frères et nos sœurs. Mais nous disons que nous sommes chrétiens. Mais nous n'avons pas l'amour. Pitié de nos miséricordes, Yahweh. Et pitié de nos caractères. Seigneur, change nos caractères. Transforme-nous, Papa. Enlève les caractères mauvais. Déracine-les, Papa. Déracine-les, Seigneur Jésus. Je renonce à tout ça, Papa. Enlève, enlève, détruis, Papa. Enlève dans mon cœur, dans mon âme, dans mon esprit. Que je vais marcher dans ta volonté, dans ta sainteté, dans ta pureté, dans ta vérité. Alléluia. On va se repentir des péchés du monde entier. Si tu es dedans aussi, tu les repens devant Dieu. Si tu es dans les masturbations, tu es dans les publicités, tu bois l'alcool, tu fumes, tu prends les drogues, tu fumes les drogues, tout ça. Tu n'aimes pas ça, il faut que tu se repens et tu l'abandonnes. Alléluia. Jesosy malala, mbola manantona anao izay mifona Jesosy. Fona Jesosy. Eo amin'ny fahotan'izao tontolo izao. Andreo izay mbola tsy mahalala anao eny na hatramin'ny ankohonanay aza Jesosy. Mbola ao anatin'ny fisotroana toaka ny ankohonanay na ny ray tampo aminay zanazanaka isan Jesosy hoe fonany eto anatrehanao Tompo malala. Izay rehetra ao anatin'ny fijangajangana, fisotroana toaka, fangalana badin'olona, fifohana zava-mahadomelina, masturbation, pédicité, fijangajangana, tokantrano maso, fona Jesosy, fona Tompo malala. Amindrafo Jesosy ho an'ireo izay mbola tsy mahafantatra Anao, ireo izay mbola miaina amin'ny kolikoly Jesosy ô, miaina amin'ny kolikoly fitiavana izao fiainana izao, filibana rehetrarehetra, manao fiainana Jesosy ô, fona ho an'izy ireny Jesosy, fona Jesosy ô. Fa ianao inona ny soa azon'olona raha azon'izao rehetra izao nefa very ny fanahiny Jesosy ô, vonjeo ny fanahin'izy ireny, vonjeo Jesosy ô, ao ny voafatotra Jesosy ô, amin'ny fitiavam-bola, fitiavan-karena, fireharehana, ny lamaodin'izao fiainana izao, mifona Jesosy ô, ao ihany koa ireo mivarotra ny tenany, ifonana eto anatrehanao, ireo mpijangajanga ireo. Ireo izay mamaritra ny tenany Jesosy ao ihany koa Jesosy ô. Ny manao fifanekena amin'i Satana ao anatiny, mampiasa fanafody ao anatiny, mampiasa magie. Jesosy ô, vonany eto anatrehanao, vonjeo ny fanahin'izy ireny, vonjeo Jesosy ô, satria ho avy tokoa Ianao hitsara ity izao tontolo izao ity. Ho tonga Anao Andriamanitra hitsara, ho tonga ny jugement Anao amin'ity tany ity Jesosy ô. Kanefa misy ny zanakao Jesosy any ho any. Vonjeo Jesosy ô, vonjeo ny fanahin'izy ireny Jesosy. Vonjeo Dada malala. Aie pitié Yahweh. Aie pitié de leur péché Papa. Aie pitié de leur péché. Lesbienne, tout ce qui est dans l'homosexuel, tout ce qui est dans les lesbiennes, fona Jesosy, aie pitié de leur péché, aie pitié de leur péché Papa. Pardon de tous leurs péchés Papa. Miséricorde Papa, miséricorde Papa, miséricorde Seigneur Jésus. Alléluia. Misaotra Jesosy. Kataka ny ran'i Jesosy tsika. Ran'i Jesosy hanadio hanasa ny tenantsika. Ran'i Jesosy hahafahantsika amin'ny ankohonantsika. Ran'i Jesosy hahafahantsika amin'izao tontolo amin'izay rehetra mbola tsy mahalala an'i Jesosy, amin'ny toerana rehetra misy anao, fafazo ny ran'i Jesosy. Ny olona fantatrao, fafazo ny ran'i Jesosy. Jesosy malala mangataka ny ranao aho Jesosy hanadio hanasa anay ran'i Jesosy manadio ahy ran'i Jesosy manasa ahy sasao amin'ny ranao Jesosy ny fisainako ny fijeriko ny molotro ny tanako ny tongotro ny sofiko diovy amin'ny ranao Jesosy ô ny ranao hikoriana hanadio hanasa anay ny ranao Jesosy hanasa anay sasao amin'ny ranao zay Jesosy ô ilay ran'ny zanak'ondry Jesosy kilema hanadio anay hanala anay amin'ny toetra ratsy rehetra que ton sang. Le sang de Seigneur Jésus me nettoyer. Le sang de Jésus me purifier. De ma tête à mes pieds. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Lave-moi, papa. Purifie-moi par ton sang. Ma langue, mes yeux, mes oreilles, mes pensées, mes mains, mes pieds. Mon cœur, lave, purifie, purifie-moi par ton sang, papa. Le sang de Jésus me purifie. Le sang de Jésus me purifie. Purifie-moi par ton sang, papa. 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 Le sang de Jésus me purifie. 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 Haleloia. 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 Ny ranao Jesosy. Ranao Jesosy ao manasa. Ranao Jesosy ao manadio. Ranao Jesosy ao manasa. Ranao Jesosy ao manadio anay tsirairay avy. Ny ranao ihany koa Jesosy afafy amin'izao tontolo izao. Il y a ton sang j'asperge partout papa. Les sangs, les sangs, les sangs dans cette maison, les sangs de Jésus, les sangs de Jésus dans cette maison, les sangs de Jésus, les sangs de Jésus dans la maison, la porte, les fenêtres, les sangs de Jésus devant la porte, les fondations de cette maison, dans la toilette, dans la cuisine, dans les chambres, les sangs de Jésus, les sangs de Jésus, les manger que je mange, tout ce qui est dans cette maison, papa, couvre pas ton sang, papa, les sangs sur les lits, les canapés, les sangs sur mes téléphones, les sangs sur l'internet, les sangs sur l'électricité, les sangs de Jésus, j'asperge partout les sangs de Jésus, les sangs de Jésus, les sangs de Jésus, les sangs de Jésus, les sangs de Jésus sur les mers. Les rivières, les sangs, les 106, 7 quartiers, les sangs de Jésus au supermarché, dans les bureaux, dans l'hôpital, les sangs de Jésus, les sangs de Jésus, les sangs de Jésus dans les pharmacies, les sangs de Jésus, les sangs de Jésus dans les magasins, les sangs de Jésus dans l'église, les sangs de Jésus partout, sur la voiture, sur la route, les sangs dans l'air, l'air qu'on respire, les sangs, les sangs, les sangs. J'ai la nuit, tout ce qui ne vient pas de toi, papa, partout, les sangs, les sangs, les sangs, les sangs, j'asperge. Le sang de Jésus sur ma famille. Le sang de Jésus couvre ma famille. Le sang de Jésus couvre mes enfants. Le sang de Jésus couvre, papa, mes amis, ma famille. Même les gens que je connais ou je ne connais pas, couvre par ton sang, papa. Ton sang, ton sang, ton sang, j'espère dans mon pays. Les sangs, les sangs, les sangs, les sangs, les sangs de Jésus sur la rivière, les sangs de Jésus, les sangs sur la mer, les sangs de Jésus, dans la maison de mes parents, les maisons de mes enfants, les sangs, les sangs, les sangs, les sangs de mes nièces, de mes frères et ma soeur, les sangs, les sangs, les sangs, les sangs, dans la vie de mes enfants, les sangs, les sangs, les sangs, les sangs, les sangs. Alléluia. Mes frères et sœurs qui en Christ, les sangs, j'asperge les sangs de Jésus. Dans cette vidéo, Seigneur Jésus, ton sang les couvre, ton sang les protège, ton sang, papa, et tout ce que les œuvres des ennemis, papa, tu l'arraches leurs flèches, tu les détruises leurs flèches, les sangs couvrent, les sangs touchent les âmes des gens, papa, tous les âmes qui tu vas amener ici, papa, les sangs, les sangs, les sangs de Jésus qui est coulé sur la croix, qui a versé sur la croix, et couvre cette vidéo, papa, couvre cette vidéo, papa, et tous les œuvres des sorcelleries, tous les œuvres des sorcelleries qui embêtent, papa, cette vidéo, je l'annule, je les détruis au nom puissant de Jésus-Christ. Merci Seigneur Jésus. Merci papa. Alléluia. Amen, amen. For His name is holy. Your name is holy. For your name is holy, holy, Lord. For your name is holy, so holy. On va entrer dans l'adoration. On va adorer notre Seigneur Jésus. Amen. Bon matin, nouvelle vie. Soyez tous bénis. J'espère que vous êtes contents d'être connectés encore une fois avec l'équipe de louange pour louer le nom du Seigneur. Ce matin, on célèbre le nom de Jésus, le nom le plus élevé ce matin. Comment louer le Seigneur avec nous? Alléluia. Que ton nom est majestueux, oh yeah, Seigneur, sur toute la terre, yeah, puissant, ton nom est glorieux et grand, en lui nous sommes sauvés, le nom de Jésus, plus haut que tous les noms. Roi des rois, aucun nom n'est comme le sien. Le nom de Jésus. Jésus, plus haut que tous les noms. Alpha, Alpha, Omega, aucun Nous montons tout. En ton nom, nous avons la victoire. Ton nom est tout puissant. Le nom de Jésus, plus haut que tous les noms. Roi des rois. Aucun nom n'est comme le sien. Le nom de Jésus, plus haut que tous les noms. Alpha, Omega, aucun nom n'est comme le sien. Le nom de Jésus, plus haut que tous les noms. Roi des rois, aucun nom n'est comme le sien. Le nom de Jésus, plus haut que tous les noms. Alpha, Omega, aucun nom n'est comme le sien. Aucun autre Dieu, non. On écoute ça. Aucun autre Dieu n'a vécu la mort que Jésus-Christ ressuscité. Oh. Nous l'élevons plus haut. En son nom, tout genou fléchit. En son nom, tout homme est sauvé. Nous invoquons son nom. Le nom de Jésus, plus haut que tous les noms. Roi des rois, aucun nom n'est comme le sien. Le nom de Jésus, plus haut que tous les noms. Alpha, Aucun autre Dieu, non, aucun autre Dieu, aucun autre Dieu n'a vaincu la mort que Jésus-Christ ressuscité. Nous l'élevons plus haut. En son nom, tout genou fléchit, en son nom, tout homme est sauvé. Nous invoquons son nom, Jésus, Jésus, c'est Jésus, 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 oh, Jésus, Jésus, oh, Jésus, on évoque son nom maintenant, Jésus, Jésus, oh, oh, Jésus, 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 Amen. Jésus, Jésus. Amen. Le nom de Jésus est puissant. Roi des rois, aucun nom n'est comme le sien. Le nom de Jésus, Plus haut que tous les noms. Alpha, Omega, aucun nom n'est comme le sien. Le nom de Jésus, Le nom de Jésus, plus haut que tous les noms. Roi des rois, aucun nom n'est comme le sien. Le nom de Jésus, Alléluia. Alpha, Omega, aucun nom n'est comme le sien. Alléluia, Alléluia. Aucun nom comme le nom de Jésus. Alléluia. C'est ça. Aucun nom comme le Seigneur Jésus. Aucun nom comme lui. Amen. Il n'y en a pas le nom comme lui. Nous avons un autre Jésus. privilège de pouvoir louer et célébrer le Seigneur ensemble, de pouvoir l'adorer. Et ce matin, je veux t'encourager à te rappeler ou ressasser la présence de Dieu dans ta vie. Te rappeler qu'il est toujours là dans toutes les circonstances. Il est Jéhovah Shammah et c'est lui qu'on appelait Emmanuel. Dieu est avec nous. Et on veut chanter ce chant qui Dieu nous rappelle est qu'il est là avec dans nous. toutes les circonstances de nos vies. Peu Amen. importe ce que tu es en train de traverser aujourd'hui, Dieu est là, à tes côtés. Et on va chanter ces paroles. Il y a une grâce quand mon cœur traverse le feu. Une autre voix quand tout sombre autour de moi. Et quand je pense à la différence entre qui j'étais et qui je deviens, je sais que je ne serai jamais seul. Il était avec moi dans le feu, là à mes côtés. Avec moi dans le feu. Amen. Yeah. Chantez avec moi. Toute ma tête a quitté, oui, à tout jamais. Le péché n'a plus aucun pouvoir sur ma vie, sur ma vie. Oh, oh, oh. Entre qui j'étais et qui je deviens. Quand bien même je ne céderai pas à ce monde. Et je Dieu tout puissant, quand mon cœur considère tout l'univers créé par ton pouvoir, le ciel d'azur, les éclairs, les tonnerres. Le clair matin ou les ombres du soir, de tout mon être, alors s'élève un chant, Dieu Tout-Puissant, que tu es grand. De tout mon être, alors s'élève un chant, Dieu Tout-Puissant, que tu es grand. Quand par les bois ou la forêt profonde, j'erre et j'entends tous les oiseaux chanter. Quand sur les monts, la source avec son onde livre aux zéphyrs son chant doux et léger. Mon cœur heureux s'écrie. Jesosy amin'ny fitiavanao anay, misaotra Anao izahay. C'est au pied de ta croix que je trouve le réconfort. Je n'ai plus peur de rien quand je suis blotti dans tes bras. C'est au pied de ta croix que je trouve le réconfort. Je n'ai plus peur de rien quand je suis blotti dans tes bras. Assoiffé de ton eau qui me redonne la vie, tu me nourris avec ton pain de vie. La douceur de ta voix, je ne m'en lasserai pas. Quand tu me parles, je t'entends et je crois. C'est au pied de ta croix que je trouve le réconfort. Je n'ai plus peur de rien quand je suis blotti dans tes bras. C'est au pied de ta croix que je trouve mon réconfort. Je n'ai plus peur de rien quand je suis blotti dans tes bras. Garde-moi près de toi pour l'éternité. Et en retour, je promets de t'aimer. Ressens-tu mon amour quand je chante pour toi? Il est si fort que je pleure de joie, oui, de joie. C'est au pied de ta croix que je trouve le réconfort. Je n'ai plus peur de rien quand je suis blotti dans tes bras. C'est au pied de je trouve mon œuvre. Je n'ai plus peur de rien quand je suis blotti, mon protecteur. C'est au pied de ta croix que je trouve mon bonheur, Jésus. Je n'ai plus peur de rien. Je n'ai plus peur de rien. Blotti dans tes bras. C'est au pied de ta croix que je trouve le réconfort. Je n'ai plus peur de rien quand je suis blotti dans tes bras. Alléluia, alléluia. Ça fait du bien cette chanson. Amen. Amelombelona ny fanahy. Alléluia. Aujourd'hui, nous allons parler pour l'amour de Dieu. C'est quoi l'amour de Dieu pour l'humanité? Mais on va prier d'abord pour la parole de Dieu qu'on va partager ici. Amen. Jesosy malala o, mametraka ny teny rehetra eto am-bavako Ianao amin'izao ora sy fotoana izao. Aoka tsy ho izaho no hita Jesosy o fa Ianao. Aoka Ianao Jesosy o no hampahalala izay rehetra tianao hambara, hanokatra ny masom-panahinay, hanokatra ny fonay. Mitenena amin'ny zanakao rehetra maneran-tany, na avy aiza na avy aiza no misy azy. Ianao Jesosy no hamadika ny lela, Ianao no hampahalala ny teny rehetra tianao ambara Jesosy satria za dia tsy mahay miteny. Na ny teny français na ny teny anglais dia tsy fantatro izany fa Ianao no miteny Jesosy. Ianao no mamadika ny lela, Ianao no mi-traduire Jesosy. Tompo ô, asanao ny ataoko eto koa mitenena Ianao, ambarao ny sitraponao Fanahy Masina ô. Aoka tsy ho hamery ny tenako, aoka tsy ho izaho no hita fa Ianao Fanahy Masina ô. Ianao nanambara izany, Ianao no hiteny ny amin'ny hoe fitiavana, ny amin'ny tianao ambara amin'ny olonao ny hoe fitiavana. Ambarao aminay, ambarao amin'ny zanakao, ambarao amin'ny mpanomponao. Misaotra Jesosy ô. Aleloia. Amen. Aleloia, aleloia. Ny tenin'Andriamanitra ho jerentsika dia ny tantaran'i Naomi sy Rota. Naomi sy Rota dia ao anatin'izay ihany koa ny jerentsika ilay hoe fitiavana. Ty omen'ny Fanahy Masina. On va parler aujourd'hui l'histoire de Ruth et Naomi dans la Bible. Dans les livres de Ruth, tu peux ouvrir ta Bible, tu vas voir l'histoire de Ruth et Naomi. Qu'est-ce que Dieu veut parler aujourd'hui aussi pour nous? C'est quoi l'amour de Dieu pour l'humanité, pour le monde entier? Parce que la Bible a dit que si un chrétien, soit une chrétienne, s'il est en Christ, si tu es aimé Dieu, il faut que tu sois aimé première fois ton prochain. C'est ça la Bible a dit. Aimer ton prochain. Excuse-moi. Excuse-moi.